Ya, dia tongasoa eto amin'ny Acoustic Gasy indray a, ny lesona ianarantsika izao a, accord diminué. Alors tonga dia atomboka. Ny accord diminué a, mora ny mitendry anazy a, ny base-n'ilay izy dia accord mineur. Ny dikan'izay a, raha te hahalala fitendry accord diminué ianao dia tsara ny mahalala ny fitendry accord mineur. Ok. Hanomboka amin'ny C majeur, C majeur ihany angamba antsika. Raha araka ny lesona taloha nianarana dia ny C majeur zao ohatran'izao, C, E, G, un, trois, cinq. Dia araka ny nianarantsika tamin'ny vidéo taloha, ny mineur dia ny troisième intervalle latsaka demi ton, dia iny no mahatonga anazy mineur. Ok. Dia ny accord diminué avy eo amin'ny mineur iny ianao dia le cinquième intervalle aty alatsaka demi ton ihany koa. Zay, C diminué. Ok. Zany hoe ny théorie-n'ny accord diminué zany dia un bémol trois bémol cinq. Un bémol trois bémol cinq. Ok, ty zao le cinq de bémol. Zay. Afaka maka exemple hafa koa, ndao atao F majeur ohatra. Un, trois, cinq. F mineur, le trois troisième intervalle aty alatsaka demi ton de lasa F mineur, ok, A bémol. De rehefa eo le cinq cinquième intervalle aty alatsaka demi ton de lasa F diminué. Zay. De ny fanontaniana matetika be mpametraka hoe rehefa inona moa fampiasan'le accord diminué? De mety maromaro le izy fa matety ny matetika fahenoko aloha de rehefa eo akaikina accord mineur le izy. Ohatra hoe ok, iny zao le accord mineur iny, zany hoe ok. Exemple iray manaraka, hitanao misy accord, zany hoe accord mineur matetika no no fahenoana anazy. Misy hiran'i Mahaleo zao a, Ilay Nosy, le hoe fa tiako anie ilay nosy, de rehefa eo, eo am'zay lay nanabe ny baby nandrotsirotsy, hitanao iny? Lay nanabe, de rehefa eo ny baby nandrotsy, i zao le B bémol diminué, nandrotsirotsy, de ty le accord mineur, ok? Ya, de zay le accord diminué a, iny no tena diminué tsotra indrindra fa mbola misy koa karazana diminué hafa zay mineur sept bémol cinq sy diminué sept fa iny ianarantsika amina video manaraka any aoriana any. Eny ary aloha fa de mazotoa e.